Ya, faly miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy indray ny tenako amin'izao ora sy fotoana izao. Izay hizarana aminao indray ny tenin'Andriamanitra. Efa vidéo maromaro ihany izay no nifampizarana tamintsika teto amin'ity pejy ity. Fa androany izany dia mbola ny fahasoavan'Andriamanitra dia mbola tafahaona eto indray tsika e. Miseho vavolombelona kely aminao aho fa nisy fotoana nandalo zava-tsarotra ary tena nozahan'Andriamanitra toetra mihitsy aho tao anatin'ny aretina ity covid 19 ity izany. Nisy fotoana tena nikohaka be mihitsy ary tena nisy rehoka tao amin'ny tendako tao, tena tsy afaka mihitsy, dia narary ny tendako. Dia nivavaka tamin'i Jesosy aho hoe, za koa izany maheno an'ilay feon'ilay olona hoe raha vao miainga avy eo amin'ny orona hono ilay izy, dia avy eo midina ao amin'ny tenda, dia avy eo milatsaka ao amin'ny avokavoka. Dia mahazo an'ilay bronche ao amin'ny poumon zany, dia dia ao ilay izy zany an no mihombo, dia amin'ny maha olombelona somary ohatran'ny hoe natahotra kely ihany kanefa natoky an'Andriamanitra hoe hain'Andriamanitra atao ny zavatra rehetra, mahay ny zavatra rehetra Andriamanitra. Tao anatin'izany dia Natao ihany moa izany ny hevoka sy ohatran'izay aho satria ny baiboly dia miteny hoe maso kely ihany ozy ny fampiasana ny tena dia nampiasa an'izay zavatra izay izany sy ny geste barrière sy ny gel sy ny natao ihany koa ny mihinana tongolo gasy iray isan'andro, tongolo tsy ampandalovina vy, totoina izany tsy ampandalovina vy dia asiana tantely dia hoe mahafaka an'ilay sempotra izany. Tao anatin'izay aho na nahatsapa fahatsarana ary niala le rehoka sy le kohaka zany dia nanomboka nahazo fahasalamana fa teo anelanelan'izay aho tsy nahatsiaro tsy naheno fofona na fofon-kafe zany na fofona goavy na fofona ataontsika hoe zavatra maherihery vaika aza dia efa tsy tsy heno. Dia isaorana an'i Jesosy moa izany fa miara-miasa soa ny zavatra rehetra. Teo koa ny vavaka izay natao an. Ny asan'Andriamanitra koa amin'izany tsy azo ajanona fa tsy maintsy mbola mandeha foana ny asan'Andriamanitra na dia ao anatin'izany zavatra izany aza. Dia nanampy moa ny Tompo an. Dia izao tsika afaka mifampahery izao indray amin'ity pejy ity. Ya, izay no ela fa hitondra hafatr'Andriamanitra amintsika aho amin'ity takariva mahafinaritra ity. Ny tenin'Andriamanitra izay hoentina amintsika izany dia hoe ny tanan'Andriamanitra mahasoa izay rehetra mitady Azy. Tanan'Andriamanitra mahasoa izay rehetra mitady Azy. Ato amin'ny bokin'i Ezra toko fahavalo dia misy andinin-tsoratra masina ato izay milaza mazava an'izay lohahevitra izay ifampizarana amintsika izay. Ezra toko fahavalo andininy faharoa amby roapolo izao ny vakin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fa nahamenatra ahy ny hangataka antokona miaramila sy mpitaingin-tsoavaly avy amin'ny mpanjaka hanampy anay hiady amin'ny fahavalo eny an-dalana, satria efa niteny tamin'ny mpanjaka izahay ka nanao hoe, Ny tanan'Andriamanitray mahasoa izay rehetra mitady azy, fa ny heriny sy ny fahatezerany kosa mamely izay rehetra mahafoy azy. Mazava be izany ambaran'ny Tenin'Andriamanitra izany hoe ny tanan'Andriamanitra mahasoa izay rehetra mitady azy. Voalohany indrindra aloha, ny Hebreo toko faha-11 andininy fahenina dia milaza ny Tenin'Andriamanitra hoe izay rehetra manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy Izy sady mpamaly soa izay mazoto mitady Azy. Izay rehetra manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy Izy. Mazava be izany. Voalohany aloha tsy maintsy mino an'Andriamanitra ianao raha te hahatsapa an'izany herin'ny tanan'Andriamanitra izany. Be dia be ny hery misy ety ambonin'ny tany. Ao ny herin'ny maizina, herin'ny tafiotra, herin'ny aretina, ao koa ny herin'ny fahantrana izay mamely ny olona. Fa ny tiana ambara amintsika dia misy ny atao hoe herin'Andriamanitra sy ny herin'ny tanan'Andriamanitra. Dia izay ilay herin'ny tanan'Andriamanitra Mahasoa izay rehetra mitady azy izay no toriana amintsika amin'ity. takariva ity. Voalohany aloha, io tanan'Andriamanitra io, ny nahafantarantsika voalohany an'izany tanan'Andriamanitra izany dia ny naharian'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Adama, namorona olombelona izy dia novolavolainy tamin'ny tanany izany fotaka no novolavolainy tamin'ny tanany dia ntsofiny nasiany fofonaina mahavelona dia tonga olombelona manan'aina. Izay izany no voalohany nahafantarantsika an'izany. Izay ilay hoe samy namboarin'ny tanan'Andriamanitra, ny olombelona rehetra dia namboarin'ny tanan'Andriamanitra. Taranak'i Adama sy Eva isika, namboarin'ny tanan'Andriamanitra. Eo ihany ny hoe resaka araka ara-tsiansa, hoe fifankatiavan'ny olon-droa dia mifanambady dia miteraka. Fa Ny tena marina dia araka izay fahamarinana izay hoe ny tanan'Andriamanitra mihitsy no nanamboatra antsika, namolavola. Dia io izany no tokony hianteherana koa amin'ny lafiny anankiray, mahavonjy antsika amin'ny sarotra. Mahavonjy antsika amin'ny sarotra izany. Ary lazain'i Isaia 59 andininy voalohany, Indro ny tanan'i Jehovah tsy mihafohy fa mahavonjy. Sofiny tsy lalodalovana fa mahare. Mahavonjy antsika ny tanan'Andriamanitra. Izay mahatonga an'i Jesosy raha tonga tety ambony tany Izy, nisy marary nitsidra nandritry ny 12 taona fa nikasika an'i Jesosy izy dia ny herin'Andriamanitra tao amin'i Jesosy koa nanendry azy. Ny herin'Andriamanitra moa dia lazaina ihany koa hoe ny ratsan-tanan'Andriamanitra hoy Jesosy. Fa raha ny ratsan-tanan'Andriamanitra kosa no hamoahako demonia hoy Jesosy dia azo antoka fa eo aminareo sady ny fanjakan'Andriamanitra. Tiana ambara amintsika dia hoe io tanan'Andriamanitra io dia mahasoa izay mazoto mitady azy. Eo izany ny hoe finoantsika hoe Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra, fa eto aho dia milaza ny tenin'Andriamanitra hoe mila tadiavina, mila mitady Azy amin'ny alalan'ny vavaka. Raha tianao ho tsapanao izany herin'ny tanan'Andriamanitra miasa izany, mila mazoto mitady Azy amin'ny alalan'ny vavaka. Mazoto mitady Azy amin'ny alalan'ny fiderana, mazoto mitady Azy amin'ny alalan'ny fiankohofana, amin'ny alalan'ny fanompoana an'Andriamanitra. Tsy hoe mankany am-piangonana ihany akory no tena mivavaka, fa na ianao personnel aza, fanoloran-tenanao amin'ny Tompo, fifandraisanao amin'Andriamanitra dia efa zava-dehibe izay. Dia ny fiezahanao izany hanatona an'Andriamanitra, hanana hetaheta hitady an'Andriamanitra, dia izay no ahafahan'ny herin'ny tanan'Andriamanitra miasa amintsika. Taloha, tanan'Andriamanitra dia nitondra loza. Rehefa navotsitr'i Farao ny zanak'Israely, dia izy ireo nalefan'i Farao dia tonga saina izany ny magicien-n'i Farao hoe tokony henjehina ireny fa very tombontsoa tsika hozy ny magicien, very harena isika. Reny ange no andevo izay nahatonga an'i Egypta tahaka izao e, nahavitantsika ny pyramide, nahavitantsika ny sphinx, nahavitantsika ireo monument be dia be aty Egypta. Ka raha avototra avototra antsika ny zanak'Israely dia maty antoka isika, tena ho faty antoka isika, hoy ny miaramilan'i Farao sy ireo mpanolotsain'i Farao izany. Dia nanomboka teo dia tonga saina i Farao dia nanenjika, nanenjika an'ireto zanak'Israely ireto an. Dia andao re vakintsika ny zavatra nataon'Andriamanitra teny an-dalana. Rehefa niala kilometatra maro, niala tamin'i Egypta izany izy ireo, kilometatra maromaro, dia tapa-kevitra tampoka Farao izany, niova ny hevitr'i Farao izany dia nanenjika ny zanak'Israely. Dia izao ny zavatra nataon'ny tanan'Andriamanitra ao amin'ny Eksodosy toko fahefatra ambinifolo andininy faha 25. Ary izao no niseho tamin'ny fiambenana maraina, dia nijery ny tafiky ny Egyptiana tao amin'ny andry afo sy andry rahona Jehovah ka nampifanaritaka ny tafiky ny Egyptiana. Ary nanala ny kodiaran'ny kalesiny izy mba hampasarotra ny fitondrany azy ka nilazan'ny Egyptiana hoe, Aoka handositra ny tavan'ny Israely isika, fa Jehovah no miady amin'ny Egyptiana ho azy ireo. Nanala ny kodiaran'ny kalesiny izy, tanan'Andriamanitra mihitsy no niasa, nitondra loza teto, loza tamin'ireto Egyptiana miaramilan'i Farao ireto, dia nesoriny ny kodiaran'ny kalesiny. Izay ange no lazaiko aminao hoe mahery ny tanan'Andriamanitra e! Raha ao anatin'ny aretina ianao amin'izao fotoana izao, efa nandalo klinika maro, Efa nandalo hopitaly maro, mitady famonjena, mitady hoe andao hiala teto amin'ity fa ery indray no mahay kokoa. Dia izao ny torohevitra omeko anao hoe ndrô dia mba ny fitadiavana ny tanan'Andriamanitra velona sy ny herin'Andriamanitra. Ny hampiakatra ny finoana no tokony atao amin'izao fotoana izao e! Satria tsy mbola miova anie izany herin'Andriamanitra izany e! Hebreo 13 andininy fahavalo dia milaza mazava hoe Jesosy Kristy no tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Dia lazaina ety amin'ny bokin'i Malakia ihany koa ny tsy fiovan'io herin'Andriamanitra sy ny herin'ny tanan'Andriamanitra io izay tokony hotadiavina amin'izao vaninandro misy antsika izao, indrindra fa ao anatin'ny fahasarotana. dia tokony hampitombo finoana sy tokony hitoky amin'izany herin'ny tanan'Andriamanitra izany. Eo Malakia toko fahatelo andininy fahenina, izao no voasoratra hoe, Fa izao Jehovah no tsy miova, koa ianareo ry taranak'i Jakoba dia tsy ho fongana. Tsy miova izany herin'Andriamanitra izany fa anjarako sy anjaranao no mitady. Izaho manokana araka ilay fijoroana vavolombelona izay nambarako taminao teo, mahasoa kely ihany ny fampiasana ny tena fa amin'ny. amin'ny fiarovana sy ny zavatra maro isan-karazany fa le herin'le vavaka, le fitadiavana ny tanan'Andriamanitra sy fianteherana amin'Andriamanitra zany, zay no tena zava-dehibe ry havana, ary ambara amintsika fa mahavonjy ny tanan'Andriamanitra. Tsy le tanan'Andriamanitra hitondra loza, satria mantsy Petera koa mantsy dia nilaza ato amin'ny Hebreo toko fahafolo andininy faha-31 hoe, zava-matahotra ny ho azon'ny tanan'Andriamanitra velona. Tsy ilay tanan'Andriamanitra hitondra loza akory no tadiavintsika fa ilay tanan'Andriamanitra hitondra soa, mahasoa izay rehetra mitady Azy. Ny tanan'Andriamanitray, hoy Ezra, dia mahasoa izay rehetra mitady Azy. Ka mba vonona ve ianao hitady an'izany tanan'Andriamanitra izany? Mba tena inoanao marina ve izany herin'ny tanan'Andriamanitra afaka miasa, afaka mamorona, afaka mitahy? Afaka manasoa, afaka manongotra hatramin'ny fakan'ny aretina ao aminao izany, raha marary ianao, raha salama moa ianao an, inoanao ve ny fa afaka mamorona zavatra tsy takatry ny saina ve izany finoanao ny tanan'Andriamanitra izany? Tena mino ve isika? Fa raha tena mino isika dia ho hitantsika ny voninahitr'Andriamanitra. Izay ny fampaherezana fohy izay nomena antsika, ampaherezina isika fa misy misy fanantenana velona, misy hevitra, misy vahaolana ao amin'ny fikatsahana ny herin'ny tanan'Andriamanitra velona. Fa ny zavatra tokony hatao dia afohizo ny fahotana, miverena amin'Andriamanitra, mibebaha raha misy ota, ota miafina, raha misy zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra dia mandole, midira ao an-trano dia mandohaleha ianao an! dia aboray amin'i Jesosy daholo ny ota sy ny heloka vitanao a, dia manapaha hevitra, mandraisa fanapahan-kevitra. Ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahatelo andininy fahasivy ambin'ny folo dia misy teny nambaran'i Petera ao milaza manao hoe, Koa mibebaha ary miovà hamonoana ny fahotanareo. Ny fibebahana izany dia famonoana ny fahotana. Tsy afaka miasa mihitsy ry havana, tsy afaka hiasa Andriamanitra raha mbola misy fahotana eo amin'ny fiainan'ny olona, raha mbola misy heloka, raha mbola misy zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Koa alamino aza ny tokantranonao, ny ao an-tokantranonao jereo sao dia mbola misy zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra miafokafona any, alamino izany. Manatona an'Andriamanitra, alamino ny fiainanao mba hahafahan'ny herin'ny tanàn'Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainanao. Indrindra moa fa ny famonjena ny ara-panahintsika izay no tena zava-dehibe fa raha tsy voavonjy isika, Ka ho avy ny fitsaran'Andriamanitra, hijoro eo anoloan'ny fitsaran'Andriamanitra, dia zava-mahatahotra no azon'ny tanan'Andriamanitra. Andriamanitra dia manam-pahefana hanary ny fanahin'ny olona ho any amin'ny helo, rehefa tonga ny fitsarana. Hoy Jesosy manao hoe, Asehoko anareo izay tokony hatahoranareo, any amin'ny Lioka toko faharoa ambin'ny folo andininy fahadimy. Asehoko anareo izay tokony hatahoranareo. Matahora ilay manam-pahefana hanary ny fanahinareo any amin'ny helo. Zavatra roa ary nozaraina tamintsika tamin'ity androany ity. Misy ny tanan'Andriamanitra mitondra loza, fitsarana, fanamelohana, fahatezerana eo amin'ny fiainan'ny olona. Fa misy kosa ny tanan'Andriamanitra izay mitondra soa, mahasoa izay rehetra mitady Azy. Ka ny zavatra tiana ho zaraina amintsika dia ilay tanan'Andriamanitra mahasoa, io no tadiavo, katsaho, dia ho sambatra ianao, hiadana ianao, hahatsapa fahasoavana sy fiadanana avy amin'Andriamanitra. Izay ary fa dia Tompo anie hitahiry antsika hatramin'ny farany a! Manao veloma anao amin'ny anaran'i Jesosy indray a! Ny lalan'izay fampaherezana izay a! Dia manaraka indray tsika mifampizara ny tenin'Andriamanitra eto. Mifampahery hatrany e! Amin'izao lalan-danitra, amin'izao zava-tsarotra iainantsika izao a! Dia tsara foana ny mifampahery. Tahian'Andriamanitra daholo e! Zo mila aminao Ray ka nandra-peo Dia hiantso anao indray sao tsy ho leo Raha sendra irery aho.